naneo ny fijeriny manoloana io fiakarany vidiny solika io moa Andriamatoa Rakotorova Rabetsara nalita filohan'ny tambazotra national misana ny fiarovany mpanjifa na ny RNDC raha ny fanazavany dia ny fiazakazaky ny fiakarany vidim-piainana no mahatonga io fiakarana io fanadadiana nataony Lova Ramanantseho amin'ny sariny Christian Rakotondramanga. Ny fiazakazaky ny fiakaran'ny vidim-piainana io no mety vokatry ny fiakaran'ny viditsolika araky ny nambaran'Andriamatoa Rakotorova Rabetsara na lita filohan'ny tambazotra nasionaly mikasika ny fiarovana ny zoan'ny mpanjifa na ny RNDC. Tsy nanafina ny agaganty koa ty tompona andraikitra piarin'ny zoan'ny mpanjifa ty satria tsy nisy akory ny fampandrenesana mikasika ny fiakaran'ny viditsolika. Za aloha gaga satria zavatra ohatr'ireny tokony ilazana ny mpanjifa zavatra iainana isan'andro hoe droit à l'information. Zay aloha tsy nisy zay. Ny fanjakana koa tokony la satria mbola nisy conseil de gouvernement ngamba tsy diso tamin'ny talata iny tapaka tany amin'ny conseil de gouvernement ve ny fampiakarana ny vidina lasantsy satria matetika teo raisana ny conseil de gouvernement fanapahana ny fampiakarana ny vidina lasantsy. Fatelo manarak'izay mpitondra vaovao manomboka rapitso manomboka mizaka an'izay tokony ho zakainy zany izy sady hiakatra ny vidim-piainan'ny olona ary zay foana no mahatonga anay miteny hoe asio ny ministère de la consommation et du ravitaillement satria zavatra ohatr'izao mila balise. Faefatra indrindra dia hoe amboaro ny taxa alaina amin'ny produit pétrolier satria arakaraka ny taxa amin'ny produit pétrolier mahatonga ny fiakarana io. Na izany naty zany koa nefa mety mandeha ny fomba ny resaka ny besin'ny maro hoe lany veny vola nanaovana propagande dia récupérer na ny amin'ny vidiny lasantsy ny vazivazy sangisangy sariterany fa resaka mandeha koa zany satria mandeha ny fe hoe tsisy tsony volandoavana karaha mampiasa manjakana ka any anaovana nefa ny taxe alaina amin'io tokony hanamboarana lalana hitantsika ny problème ny lalana eto amin'ny tanàn'Antananarivo sy manerana ny Madagasikara tena andeha amin'ny tokony izy veny fitantanana ny volam-panjakana zay zany ny anisany antony angatany hoe asio ny organisme anankiray ngeza be any société civile manara-maso manao baliziny ny fampiasana ny volam-panjakana zany hoe observatoire des finances publiques manomboko zao. Nandefa antsoavo andreo ministera sy tompona andraikitra maefa ihany koa ilita filohan'ny RNDC mikasika ny fitobaky ny entana efa lany daty eny an-tsena. Nilaza nandalo teny Sotro tokoa ny tenany io maraina io ka nahita ranom-boankazo sakafo hafa efa lany daty sy mety hanimba ny fahasalamana kanefa mbola amidy hatrany.